Niankina tamin'ny ray aman-dreny. Aika ianao rehefa tonga indray a, le vehivavy surtout, misy koa lehilahy a, fa le izy moa zany hoe lehilahy no tena voaresaka matetika, le vehivavy surtout a, de Ny ohatrany hoe pervers andeha narcissique higadra afaka zany. vehivavy koa ny pervers narcissique, afaka fa tsy hoe vehivavy. lehilahy ihany a. Ie. De ohatrany hoe andeha higadra zany ny alehan'ilay vehivavy ihany a, satria arahana 24 heures sur 24 ny zavatra atao a, miresaka amin'iza, tsy fantatro hoe raha ohatra ary hoe misy fetim-pianakaviana ary de ohatr'izay an'izay vehivavy zay zao, de hoe mahasaro-piaro an'ilay lehilahy na onona moa zany, anadahy-panambadiana ve zany? Ie. Satria zany vadiny Anadahy-panambadiana. aminazy ohatra. Vady mipiraitapo amin'le am'le ohatra zany, de lasa ohatr'izay e. De le izy zany, raha ny fahazahoako azy zany, hoe tsy fahatokisan-tena an'le lehilahy ve, sa tena hoe te hi-contrôle fotsiny ve, sa tsy fantatro e. Le zany- Ary hono a, raha ny eritreritrao, inona indray a ny mahasamihafa ny